Midinana vita mitory fandrosoana fa ny asa lavorary kosa dia midika ho fahombiazana. Tsy mety ny manadino fa ny lasa tsy fanadino hoy ny malagasy izay. Noho izany dia andehantsika anao very totitra kely ny taona 2024 mialohany ametrahantsika indray ireo tanjona rehetra amin'ity 2024 ity. Iaraka amin'ny Bet 261 tsika androany hiara ijery hoe inona aloha ny zavatra nanamarika indrindra tamin'ny taona 2024 iny. Natao anatin'ny mafy, natao anatin'ny mora, natao anatin'ny sarotra dia niezaka hatrany ny Bet 261 ho tohana ho fanampy teo anivon'ny fiarahamonina satria araka ny teny malagasy izay hoe tsy misy manana ny ampy fa sambatra kosa ireo izay mifanampy. Ny Bet 261 moa dia tsy vitany hoe pitarika amin'ny resaka paris sportif ihany eto Madagasikara fa indrindrandrindra ihany koa natao ho fifampizarana ho fifanampiana ho an'ny fiarahamonina rehetra. Mino izay fa anaraka ity fanadihadiana kely ity hatramin'ny farany ianareo makasitraka anareo sady ety am-voalohany. Sambatra izy mahazo sambatra ery. Araka ny efa nolazaina tamintsika terim-piandohana ary fa ny Bet 261 dia leader en paris sportif à Madagascar. Zany hoe mitazona ny larina voalohany izy amin'ny resaka tontolo fialamboly paris sportif. Tsy izay ihany anefa fa ihany koa nanangana izy ny antsoina hoe association Bet 261. Fantatra fa amin'ity fiainana ity misy ireo olona izay tena mila fanampiana fatratra. Fantatra ihany koa fa maro dia maro ireo olona marefo ka mila izany fanohanana izany. Arak'izay indrindra ary no nananganana ny association Bet 261. Ny tanjona dia mba ho fanampiana ireo mpiarabelona anasoavana ireo mpiarahamonina na amin'ny mafy na amin'ny sarotra eny fa na amin'ny zavatra mahafinaritra ihany koa dia niara-ny ompotanteraka tamin'ny malagasy rehetra ny Bet 261. Hoarantsika indray ireo sombitsara niarana tamin'ny association Bet 261 nandritra ny taona 2024 iny dahoary. Sambatra izy mahazo sambatra ery. Anisan'ny nahafantarana ny association Bet 261 ny fanampiana ny mpiarabelona aminy. Tsy nitsatra niakatra isan-taona izany fanampiana izany ka betsaka ireo nisitraka izany. Raha tsy ahivina ny taona 2024 dia nanamarika tany amin'ny fiandohan'ny taona tany ny fampiarabana tratran-taona niarahana tamin'ny Valy Rombo na fananira tompoko vavy Tatansa ary nametraka fahatsiarovana tsara dia tsara izany fiarahana izany. Eto ny ekipa ny Bet 261 dia mampiony sy mampahery ny fianakaviana tamin'ny fahalasany. Teo ihany koa ny nanolorany Bet 261 ny fanampiana ara-tsakafo ary fampitaovana ho an'ireo mpianatra manomana ny hoaviny kanefa dia tratra ny fahasahiranana eny amin'ny Akamasoa. Anisan'ny zavatra nahafinaritra ihany koa ny fiarahana tamin'ny Père Pedro izay ray aman-dreny lehibe izay hita fa miahy tena miahy ary mandray andraikitra sy mandray an-tanana ireo mpianatra sahirana ao amin'ny Akamasoa ireto. Chers amis, écoutez, ces enfants ont besoin de faire la cantine tous les jours, de manger tous les jours à midi. Quelle joie pour boire plat de riz. Eh bien, merci à Bet 261 qui ne nous oublie pas depuis 2 ans maintenant, qui nous aide tous les mois et que vous avez même augmenté le sac de riz que vous donnez à nos enfants. Nous avons 10 538 enfants qui font la cantine ici pendant l'année scolaire. Merci à Bet 261 pour cette générosité, pour ces enfants. De tout cœur, merci. C'est ce que disent les enfants. Tsy adino akory ny fanampian'ny Bet 261 ny hôpital des enfants etsy tsara lalàna. Ilaina ny sakafo fa tsy ambakan'izany ihany koa ny fanafody sy ny fampitaovana ity hôpitaly etsy tsara lalàna ity. Natao izany mba hanampiana ny fitsaboana mba hatody soamatsara eny amin'ny fahasitranana dia manampy ny association Bet 261 mba ahazahoan'ireo ankizy sy zaza madinika fahasitranana aingana dia aingana.
tsy adino ny fanaterana vary foto-sakafo ho an'ny association AFF na antsoina ihany koa hoe andro sy fototra ho an'ny fampandrosoana fikambandana iray izay tena nanampy ireo olona sahirana tokoa isaky ny 3 volana no anatotosain'ny B 261 izany fanampiana izany. Mbola teo ihany koa ny B 261 tamin'ny tanamaro sy ny fanaterana vary isaky ny fokotany natokana ho an'ireo tandrify izany ary dia natolotra an-tanana ireo izay tompona andraikitra ambony isan-tsokajiny. Amaranantsika azy ary dia ny CKBE na ny Club de Kickboxing Espoir izay nalorana fitaovana fikotranana anazara-tena toy ny gants, sac de sable, sac de frappe ary ihany koa fitaovana maro hafa koa. Akoatran'ireo efa voalazantsika tery ampiandohana dia misy ihany koa akoatran'ireo izay tafiditra ao anatin'ny filiale na hoe sapandalao ato amin'ny B 261 izay nasisika fanatsarana kokoa tamin'ny taona 2024 raha marimarina kokoa efa fantatrareo angambany hoe lotobet izay voaresaka izany tsy vitsy ireo izay makafy ny resaka lotobet hatreto aloha dia ny B 261 no manana an'io atao hoe kilalao tena hita hoe miroborobo tokoa ary betsaka ireo malagasy makafy an'izany lotobet izany. Teo aloha dia indray mandeha isan'andro ihany ny fisariana ny lalao 450 na ilay mitady ny taremarika 4 amin'ireo isa 50 izany. Saingy tamin'ity taona 2024 iny dia navadika multitirage ny 450 izany hoe tsy najanona tamin'ilay fisariana anankiray ihany fa nampitomboana indimy isan'andro be izao dia amin'ny 120 amin'ny ray amin'ny telo amin'ny dimy ary amin'ny fito arivo. Raha toa zany ka indray mandeha isan'andro ihany no manana ny chance na ny erzika hitadiavana ny cagnotte izay mitentina hatramin'ny 20 tapitrisa ariary mahery ny olona rehetra dia tamin'ity indray mitoraka ity indimy isan'andro afaka milalao ny rehetrarehetra miaraka tamin'ny lotobet. Ho an'ny lotobet manokana dia nanamarika ny fiandohan'ny taona 2024 ny lalao lotobet afaka ilalaovana indimy anatin'ny andro iray izany hoe raha teo aloha indray mandeha isan'andro ihany ny fisariana fa tamin'ity indray mitoraka ity kosa dia nosokafana ho indimy isan'andro ny fisariana ao anatin'ny 450 na ny combi million. Eto ihany koa dia tsara ny manao kopa-tanana ho an'ireo izay nisitraka sy nahazo ny gros gain tamin'ny lotobet izay maro dia maro izy eo fa ny tena nanamarika dia ilay 5/35 izay navaky ny 37 654 540 ariary tena tsirabe. Izy nilalao tamin'ny 17 ny volana febroary 2024. Tao koa ireo gros gain hafa izay tsy voatanisa. Ny orinasa tena mahay mitazona ny mpanjifany indrindra na hoe ny client fidéliser ny client indrindra dia ireo orinasa mahay manakaiky ny mpanjifa mahalala ihany koa ny zavatra ilain'ny mpanjifa dia tamin'ny taona 2024 iny anisan'ny fotoana tena ny fanakakezan'ny B 261 tamin'ireo mpanjifa azy ny fiarana tamin'ny Euro 2020 satria nahoana ho ianareo tao anatin'ny Euro 2020 io no nisy fietsehana maro izay nanakakezana ireo mpanjifa anisan'izany ohatra ny bureau des parieurs io izay fotoana anankiray niantsona ireo tipster na hoe ny pronostiqueur anisan'ny mahay indrindra eto fantatra eto Madagasikara izay malaza dia natsona izy ireo ary nizara ny traikefany ny stratégie ny taktika ahafahana izy ireo naomby hatrany teo amin'ny 261 nandritra izay taona maro ny lalaovany tao izay. Io émission io izay nitaterana indroa isan-kerinandro miovaova matetika ary maro zareo no tonga tao ary nizara ho an'ireo namana ho an'ireo tapaka izay nanaraka izany fandaharana izany. Fa tsy izay ihany akory akoatran'ny resaka bureau des parieurs dia nisy ihany koa ny lalao izay niarahana tamin'ny télévision
TCL, marque TCL rehefa nisy ny fifanantonana fifampiresahana dia nanolotra télévision 55 pouces 41 pouces nisy anankitelo ny ao amin'ny TCL Madagascar ary dia niaraka ny lalao tamin'ny 261 nampiala voly ireo mpanjifa azy. Olona telo no nahazo sy nisitraka io télé io raha mariako tsara itona fa Amanarivony kosa eraka Madagasikara no nandray anjara tamin'ilay lalao izay nikarakarain'ny Bet 261 miaraka tamin'ny TCL. Dia akoatr'izay ihany koa misy ny lalao natsoina hoe pronostiqué. Inona indray moa izany pronostiqué izay araka ny tenenana teo hoe nomena tomba tanteraka ny mpanjifa dia hoe misy parieur na tipster izay efa tena mahay zahatrady nomena izy ireo pari ary nanome betcode na toromarika zany ho an'ireo izay mpilalao afaka nanaraka fotsiny tao anatin'izay ka ireo gain rehetrarehetra azon'izy ireo dia nomena azy ireo madiodio izany. Be dia be ireo olona izay nisitraka io betcode aty amin'ny bureau atao amin'ny lalao pronostiqué io nandritran'izany euro zany. Fa tsy adino akory ireo izay teny an-dalambe na iza na iza na ny lahy na ny vavy matetika manko ny resaka pari dia ny lehilahy ihany no tena voatazana tao anatin'izay. Fa jerevinareo nge ny oronina tsarantsika rehefa nanao street game izay nidina teny an-dalambe teny nampiseho ny loko ny Bet 261 nampilalao sy nampiala volony olona jereo fa nifaly avanja ary faly tanteraka mihitsy na ny vehivavy na ny ankizy na ny olon-dehibe ihany koa ary dia niarana lalao tamin'ny Bet 261 nandritra an'izany lalao tsoina hoe street game izany. Magnino tsara mihitsy aleviko karaty kokoky alohany amin'ny caméra ty vainqueur aty dopo il lalao kely takanareo ty boty dia raha vio dia latanareo montagne rozy voatra Yes! Yes! Félicitations! Merci! Bonne journée! Merci! Dis un cagnotti! Merci! Ajudez la papa! Il va pas le prendre! Sérieux? Dis cagnotti! Hey! Ouais! Masambaterie! Ny Bet 261 moa dia niarana asa akaiky tamin'ny mpanazatra ny Barrière de Madagascar Nicolas Dupuis. Izy ihany koa ny fantatra fa mahalala ny resaka analyse ny match rehetrarehetra ka nandritra ny euro dia natsona izy hanome ny pronostic avy aminy ho an'ireo mpankafy ny resaka paris sportif ny Bet 261 izany. Isaky ny grand match na ireo lalao tena isan'ny tena nanandanja dia tonga hatrany Nicolas Dupuis natevin-daharana ireo pronostiqueur nanome ny analyse du match avy aminy ireo torohevitra avy aminy izay akasitrahana azy satria maro dia maro ireo parieur na ny mpilalao Bet 261 izay nakafy tanteraka izany niaranaka tamin'ny Nicolas Dupuis izany. Donc je vois Manchester United gagner et il y aura plus de 1,5 buts dans ce match. Voilà, à bientôt en tout cas. Efa azo lazaina hoe mananatra ake fa ary manamaha izy azy ny malagasy amin'ny resaka taranja, basketball, ny resaka football, indrindra moa ny tennis, saingy matetika kosa dia tsy fantatry ny olona hoe efa misy ny championnat du golf eto Madagasikara. Dia ao anatin'ireny fikarakarana ireny championnat de golf eto amin'ny Madagasikara ireny izay anisan'ny totosaina teny mirova andakana dia tonga ny Bet 261 nanao sponsor officiel nanoana tanteraka tao an-damosiny ireo mpikarakara ary dia nitotona fotsy nandro namasaka ka totosa somatsara ireo fiarahana tamin'ny ny ekipa ny resaka golf eto Madagasikara izany.
dia tsy adino akory ny fizarana ny loka ho an'ireo mpandresa rehetrarehetra tamin'ny tournoi de golf. He sambatra izy mahazo sambatra ery. Nanomboka tamin'ny amehana ara-pahasalamana ny coronavirus dia mihabetsaka dia betsaka ireo olona izay milalao tsy eny amin'ny toeram-panjara intsona ny point de vente zany fa tonga dia avy hatrany izy dia makao amin'ny site web ny bet 261. Ka rehefa tonga amin'ny site web ny bet 261 izy dia eo no mahita ireo karazana tolotra rehetrarehetra tao. Nisy ihany ny indrikely tsy dia nahafapony maro saingy kosa anisan'ny nanaovana dingana goavana be mihitsy iny taona 2024 iny. Olona zay koa hoe fa maninona. Voalohany aloha natsaraina tanteraka ireo tolotra rehetrarehetra hita ao amin'ny site web. Tao anatin'ny 2024 no nisy ny cote boosté. Cote boosté izay misy cote ambony be rehefa milalao ny olona ary ny tena tsara amin'ny cote boosté io dia raha misy option anankiray izay diso na tsy manana dia remboursena ilay client. Ankoatra ny cote boosté misy ihany koa ny cash out. Amin'ny fotoana izay ilalaovan'ilay mpilalao ka tsy tapa-kevitra izy dia afaka sotominy ny vola izay milalaovany izay antsoina hoe cash out. Namafisina tanteraka ihany koa ny resaka cashback. Miresana tamin'ny olona fa na dia diso anankiray monja aza ny lalao nataony tamin'ny resaka pronostika izany dia remboursé izy raha mafia ny fepetra amin'ny resaka cote izany. Iny taona 2024 ihany koa nampidirana ny bouton ho an'ny resaka opérateur Airtel Money ka afaka milalao avokoa ny mpilalao rehetra ho an'izay opérateur rehetrarehetra na ny Orange na ho an'ny Telma na ny Airtel Money izany. Teo ihany koa no nahatonga ny dépôt lasa instantané ka dia visy dia visy tanteraka ny olana tamin'ny resaka fametrahana ara-bolana ny dépôt izany. Anisan'ny tsy nahafoizan'ny olona mpilalao tao amin'ny bet 61 no tsy fisiny frais de transaction isaky ny manao famindrana vola. Izany hoe na manao dépôt ny olona na manao retrait ihany koa dia tsy nangalan'ny bet 261 vola fa raha 200 no ataony dépôt avy eo amin'ny compte ny opérateur makao amin'ny compte bet 261 dia 200 ihany koa ny tonga ao. Taxe ihany koa ny retrait fa tsy nisy frais tahaka ny tany amin'ny toerakafa ireny bookmaker international ireny izany. Namafizany bet 261 ihany koa ny fiarahana tamin'ireo mpanjifa tamin'ny alalan'ny fikarakarany service après-vente zany hoe ny tolotra ho fikarakarana ny mpanjifa. Rehefa manana olana izy amin'ny resaka gain, manana olana izy amin'ny resaka ticket tsy validé, manana olana izy amin'ny resaka dépôt sy ny retrait izay mety isy fotoana lavalava dia no raisin'ny bet 261 ny andraikitra ka namafisina tanteraka ny fandraisana tanan'ireny amin'ny alalan'ny service après-vente ka nanomboka teo dia ny aingana kokoa ny fandraisana sy fikarakarana ireo mpanjifa rehetra mety ho tojo olana ao amin'ny site web ny bet 261. Ny tena nahafantarany be sy maro ny bet 261 dia ny PMU bet. Io lay antsoina hoe ny tombony lehibe indrindra na hoe le plus gros gain. Dia tsy ray tsy roa maro dia maro ireo gagnant zay naka ny anjarany tety amin'ny bet 261 rehefa nahazo ny fandresena dia anisany nanamarika ihany koa zany fotoana izany ny taona 2024. Ekena hoe nisy ny tolotra avy any ampita moa zany na ny masse commune internationale fa tsy ny masse commune internationale fa indrindra ny resaka quinté 261 tsy vitsy mihitsy no nahavaky ny quinté tamin'izany filiale izany. Ny tany avelany ny karakarainy fa ny teto toerana ihany koa ry zareo ASEL na ny mpikarakara ny resaka hazakazatsoavaly eto Madagasikara dia notohanana tanteraka nandritra n'ireny fotoana izay nanatanterahana ireny satria nisy ny compétition na ny fifananana no karakarainy ASEL teto Madagasikara dia tondamosiny hatrany ekipa ny bet 261 napita ny vaovao tamin'ireo mpakafy ny hazakazatsoavaly rehetra afaka mijery mivantana ny olona afaka ihany koa lalao nandritra n'izany rehetra izany. Isaky ny farany herinandro manko na ny weekend izany dia niakatra ambony hatrany ny tolotra ny PMU bet na ny resaka
totona izany dia io le natsoina hoe super tirelire zay nizarana hatramin'ny 4,4 miliara be izao mihitsy. Misy koa ny dimanche magnifique izay nahazahoana hatramin'ny 2,2 miliara. Tsindriko tsara entina manasa dia atao kompatanana ihany koa nahazo izy 374 millions d'ariary rehefa nilalao ary nahita ny QMT plus ny bet 261 dia anisany ihany koa vavolombelona hita mivantana ary tena vavolombelona tonga tao amin'ny toerana tao nizarany afaliny moa raha namana atao anatin'ny serasera ny interview kely izay fiarahana taminy. Akoatra ny Cosmos Madagascar dia nisy ihany koa ny fiaramiasa tamin'ireo marque hafa anisan'izany ny Canal Plus. Ny fiarahana tamin'ny Canal Plus izay tsingeniko manokana eto fa tena feno tanteraka mihitsy teto Antananarivo nandritran'izany fiarahana izany. Ireo rehetrarehetra izay mividy Canal Plus na ny bouquet renouvellement bouquet ana Canal Plus dia nahazo carte Presto Bet maimaim-poana. Kikisana ilay karatra Presto Bet ary izay lela vola ao dia azon'ilay olona avy hatrany. Ireo rehetrarehetra nanao ny renouvellement ny Canal Plus zany dia nahazo ny sitraka ireo carte Presto Bet sady nilalao ny olona no mijery ny fahitalavitra any atokantrano ihany koa. Fa tsy vidy an'izay andro zareo fa nisy ihany koa ilay natsoina hoe QR cadeau de Noël. Nandritra ny fetiny Noely 2024 dia niantso ny mpakafy sy ny mpilalao indray ny bet 261 ka nanaovana ny lalao anankiray izay nahazahoana moto ngeza be maimaim-poana ho andro rehetrarehetra izay voatsapaka niarana tamin'ny police des jeunes nanatanterana ny atsapaka tamin'izany fotoana izany. Ity lehilahy anankiray ity no nahazo ilay famezana QR cadeau de Noël izay napita tanteraka amin'io izy miteny fankasitrana dia tena tsy ombitratra tokoa ny fifaliandra namana. Arabaina ianao André Matokoloina nahazo an'ilay moto zany. Satra betsaka anareo manome an'ilay moto dia tena faly dia faly fona. Surprise be ho anazy mihitsy rehefa niantso anazy zay omaly teo ampanaovana iny ianao tamin'iny dia ohatrohatrany ao natantarao kely le fihetsem-po tamin'ny maly iny. Tao an-trano tamin'iny zany fa mbola niketriketrika zavatra hafa mihitsy nehetrrehetra. Dia miantso zareo dia fantatrao hoe ty olona miantso anao teo sisy dia tena tsy fantatro dia nareo hoe nanao an'ilay jeu bet QR cadeau amin'ny bet 261 dia ianao dia nanotantaniny teo ny fomba nanaovana an'ilay jeu dia mivaliko araky ny tena nanaovako anazy. Mbola tsy saina mihitsy hoe ianao le nazo amin'io. Efa tao an-tsaina ihany ohatra tsy tonga saina mihitsy hoe tena azo le moto sa hoe loka hafa le azo. Okay. Rehefa avy eo rehefa fantatro hoe ianao nazo an'ilay izy. Dia faly be ohatra mbola tsy tonga saina mihitsy fa rehefa tapaka mihitsy le appel hoe tongava rapitso aho maka an'ilay moto dia zay vao tena tonga saina. Okay ary. Fa ny any avelany ary ve karakaraina ka mainka ve ny atao anatiny rehefa hita fa ny fahasalamana ny voalohan-karena ary dia tena matsivitsy ihany koa ireo nahazo ny aretina Covid-19 dia mitondra avy hatrany ny fanapahan-kevitra ny tato amin'ny bet 261 fa hiantso ireo tompon'andraikitra ary hanao vaksiny faobe ho fanefitra hisorohana ny aretina Covid-19. Maro dia maro araka izany ireo olona izay tonga tety na ireo mpiasa na ny fianakavian'ireo mpiasa tato amin'ny bet 261 ary dia nisitraka izany vaksiny mikarakaraina izany. Totorak'izay ny taona 2024 niarana tamin'ny bet 261 ary hatreto dia ny zavatra hita dia afapo ireo mpanjifa tamin'ireo ezaka rehetrarehetra nataoreo indrindrandrindra tamin'ny fanatsarana ny site web izany. Manantena fa hiatsara kokoa mihoatra noho izany ny taona 2024 ka ho tonga amin'ireo mpilalao rehetrarehetra ireo mpanjifa ilay teny filamatry ny bet 261 hoe mahazo sambatra ery gagné ça fait du bien. Sambatra ery